Manatra ny arabandray tompokilazy tompoko vavy ary manasanao avy hatrany anaraka ny fampalalam-bavoahotra amin'ny farany mbola mahaberesaka ny maro hatramin'izao ny fitazonana ny filoha teo aloha any antsiranana sy ny mpiambina azy akaiky andry mitondra marikomba ary ireo mpiasan'ny ACM efatra isan'ny hoentina amintsika ihany koa ny fandaniany fandaharam-potoanan'ny solombavam-bahoaka ankoatr'izay dia manakaiky ny fetin'ny noely ny fanatanterahana ny hetsika bazary de noel eny Mahamasina no nazahoana akony ihany koa Atreto tsy mbola fantatra mazava ny fitsarana ny raharaha filoha teo aloha ny fidiran'ny filoha teo aloha andriamatoa Mariky Ravalomanana teto tanindrazana tsy ho ela ihany koa nefa dia ho avy ny tsingeritaona izay naterahany maro ny mametram-panontaniana ary amin'izao fotoana izao any antsiranana ve izany no anamarika izany ity filoha teo aloha ity Sivy amby efapolo andro amin'ity androany ity ny tazomana sy iambenana manokana ny filoha teo aloha Mariky Ravalomanana ny antsiranana ny filoha teo aloha izay ankalazany tsingeritaona naterahany ny faharoamby folo ny volana desambra ho avy izao ankalazany fahadimy ambenimpolo taona anatiny antsiranana ve andriamatoa Mariky Ravalomanana ny mpiara-dia aminy mitemendrandra ary maniry ny amoahana ny filoha teo aloha mialohan'io daty ny roamby folo desambra io efa miandrandra tokoa an'izay fety lehibe izay efa fanao isan-taona izay a ny tomba ny filoha Mariky Ravalomanana indrisany efa kehitriny moa fa atahoana fa any amin'ny toerana lavitra izay misy azy izy kehitriny a eto izay dia mandefa antso ho amin'ny tompona andraikitra izay mahakasika izany no hoe efa mba hirosontsika amin'ilay fampiavanam-pirenena ary amin'ny mahasamy malagasy raha malagasy dia mba tsara raha miara-paly amin'izay ankohonana izay ao anatin'ny fety raha azo atao zany a tsara indrindra raha mba misy ny fifandeferana fifamelan-keloka dia mba hoatia an-tokantrano ny filoha Mariky Ravalomanana ny filoha teo aloha no anao an'ilay fetin'ny tsingeritaona amin'ny roamby folo desambra raha ny fantatra amin'izao fotoana izao dia any antsiranana amin'ny fianakaviana Ravalomanana no tarihandra matoa lalao Ravalomanana anisan'ny dingana mararaka tanterahan'izy ireo fampirarahana mitondra ahafahan'andriamatoa Mariky Ravalomanana mivoaka mialohan'ny tsingeritaona nahaterahany izany hoe ny roa ambin'ny folo desambra manamafy ny tokony hirosoana ny fampiavanam-pirenena ny ankolafy Ravalomanana ampy izay ny ataoko hoe fikatsoana teto amin'ity tanjo firenena ity efa tokony fanometanana ny rehetra mpandroso ny Madagasikara ka raha ny fijeriko a tokony atao aingana ilay fampiavanam-pirenena amin'izay fotoan'izay a mba samy mandray anjara mitandrify ny aviny rehetra amin'ny ezaka fampandrosoana tsy fanilihana na iza na izy na hevitra ara-pôlitikinina na antoko-pôlitikinina fa mba hisy amin'izay ny fiombonana iaraha-mibanjana ny fampandrosoana sy ny fanavotana nyity firenena ity a ao anatin'izao krizy izao raha ny zava-misy atreto dia mbola tsy namoaka tamin'ny fomba ofisialy ny daty anatotosana ny fionana tampon'ny filoham-panjakana ny FFKM